Epistily nosoratan'ny apôstôly Paoly ho an'ny Romanina. Toko 5. Noho ny finoana ary dia tonga olo-maro ny eo amin'ny masin'Andriamanitra isika, sady efa mihavana amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika. Amin'ny alalan'i Jesosy ihany koa, rehefa mino isika no ahazoantsika manantona ilay fahasoavana efa misy antsika ankehitriny. Ary ny reharehantsika dia ny fanantenana hanana anjarany voninahitr'Andriamanitra. Tsy izany ihany, fa ireharehantsika koa ny fahoriana mahazo antsika, satria fantatsika fa ny fahoriana mahatonga faharetana, ny faharetana mahatonga toetra voasedra, ny toetra voasedra mahatonga fanantenana, ary ny fanantenana tsy mba manotoka fa efa voarotsaka ao am-pontsika ny fitiavan'Andriamanitra tamin'ny alalan'ny fanahy masina izay nomena antsika. Mbola tsy nanan-kery isika no tonga ny fotoan'andro voatendrin'Andriamanitra ka maty hamonjy ny ratsy fanahy i Kristy. Saika tsy misy aza manaiky ho faty hamonjy olo-marina, ary angamba mety hisy ihany hanana herim-po ho faty hamonjy olona tsara fanahy. Fa i Kristy kosa maty hamonjy antsika fony isika mbola mpanota. Nahariarian'Andriamanitra tamin'izany ny fitiavany antsika. Koa amin'izao isika efa tonga olo-marina eo imasin'Andriamanitra noho ny rà nafony Kristy izao, dia vao mainka ho vonjena amin'ny alalan'i Kristy tsy hiarahan'ny fahatezeran'Andriamanitra. Eny, fony fahavalon'Andriamanitra aza isika dia nampihavanina taminy noho ny fahafatesany zanany. Vao mainka izao isika efa nampihavanina tamin'Andriamanitra izao, dia tena ho vonjena tokoa noho ny fahaveloman'ny zanany. Tsy izany ihany, fa mirehare ao amin'Andriamanitra koa isika amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika, ilay nahazoantsika izao fihavanantsika amin'Andriamanitra izao. Noho ny nataon'ny olona anankiray dia i Adama no nidiran'ny fahotana teo amin'izao tontolo izao, sady nidiran'ny fahafatesana koa noho ny fahotana, ary dia nahatratra ny olona rehetra ny fahafatesana satria samy nanota izy rehetra. Talohan'ny lalànan'i Mosesy dia efa nisy fahotana teo amin'izao tontolo izao, nefa ny fahotana dia tsy mbola natao hoe fandikana raha tsy mbola nisy ny lalàna. Na izany aza nefa hatramin'ny Adama ka hatramin'ny Mosesy dia efa nanjaka ny fahafatesana, na dia tamin'ireo tsy nanota toraky ny nataon'ny Adama izay nandika ny didin'Andriamanitra aza. Ary Adama dia tandidon'ilay ho avy. Kanefa tsy azo ampitaina ny ahadisoana vitan'i Adama sy ny fanomezana atolotr'Andriamanitra maimaimpoana. Niaran'ny fahafatesana ny be sy ny maro, no ny hadisoan'ny olona anankiray dia i Adama. Nitosaka be ny oatra lavitra noho izany kosa ilay fahasoavana avy amin'Andriamanitra. Ilay fahasoavana nomena maimaimpoana ho an'ny be sy ny maro tao tamin'ny olona anankiray dia i Jesosy Kristy, ary tsy tahaka ny vokatry ny fahotana vitan'i Adama, ny vokatry ny fanomezana atolotr'Andriamanitra. Ny hadisoan'ny olona anankiray notsaraina dia nahatonga fanameloana, fa ny fanomezana atolotr'Andriamanitra maimaimpoana kosa dia nahatonga ny hadisoana maro avela tanteraka. Eny, tamin'ny alalan'ny olona anankiray ary noho ny ahadisoan'ny olona iray eo no nanjaka ny fahafatesana. Fa ireo mandray
ny fahasoavana nitosaka be avy amin'Andriamanitra, ary koa ny fahamarinana nomeny maimaim-poana dia voamaika velomin'Andriamanitra sy ampanjakainy tamin'ny alalan'olona anankiray dia i Jesosy Kristy. Ho an'ny ahadisoana vitan'ny olona iray dia i Adama no nahavoaheloka ny olona rehetra. Toy izany koa ny asa marina vitan'ny olona iray dia i Jesosy Kristy no nahatonga ny olona rehetra ho voatsorana tanteraka sy hahazo fiainana. No ny olona anankiray tsy nanaiky an'Andriamanitra dia nanjary mpanota ny be sy ny maro. Toy izany koa no ny olona anankiray nanaiky an'Andriamanitra dia anjary olo-marina eo imasin'Andriamanitra ny be sy ny maro. Ny lalàna no tonga dia ny mba ampitombo be ny hadisoana, nefa koa teo amin'izay nahabe ny fahotana no ny ompampana ny fahasoavana. Koa tahaka ny nanjakan'ny fahotana ka nahafaty antsika no anjakan'ny fahasoavan'Andriamanitra, ahatonga antsika ho marina ka ahavelona antsika mandrakizay amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika.